Hanapaka ao am-pontsika anie ny fiadanan'i Kristy. Isaoranay ny anaranao Ray ô, isaoranay ny anaranao fa akaiky dia akaiky anay Ianao ary tsy mitsahatra miteny aminay Ianao satria velona ny Andriamanitray dia manan-kambara aminay manakariva. Dia vokiso zava-tsoa avy amin'ny teninao indray izay mba hanananay fifaliana dia fifaliana ao aminao izay maharitra mandrakizay. Amin'ny anaranao Jesoa Kristy, ilay Teny tonga nofo nanaovana izany vavaka izany. Amen. Ny anjara mofon'aina ho antsika amin'ity andro alakamisy 9 desambra 2021 ity dia Salamo faha-68 andininy voalohany ka hatramin'ny fahefatra. Salamo faha-68 andininy voalohany ka hatramin'ny fahefatra mivaky toy izao izany amin'ny anaran'i Jesoa. Aoka hitsangana amin'Andriamanitra ka hiely ny fahavalony Ary aoka izay mankahala azy handositra ny tavany. Tahaka ny fanely setroka no fanelinao azy, tahaka ny fiempon'ny savoka eo anoloan'ny afo, no aoka ny fahalevonan'ny ratsy fanahy eo anatrehan'Andriamanitra. Fa ny marina mifaly, eny ravoravo eo anatrehan'Andriamanitra izy ka faly tokoa. Mihirà ho an'Andriamanitra, mankalazà ny anarany, manamboara lalana ho an'izay mitaingina mamaky ny efitra, Jehovah no anarany ary mifalia eo anatrehany. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao no fahamarinana. Amen. Mihirà ho an'Andriamanitra, mankalazà Azy, satria nihevitra ny olona Izy ary nanome azy fifaliana mandrakizay. Izay no tazana eto satria Tonga resy ny fahavalon'Andriamanitra rehefa nitsangana Andriamanitra. Izay mankahala an'Andriamanitra tonga nandositra ny tavany. Tahaka ny fanely setroka no fanelinao azy, tahaka ny fihempon'ny savoka eo alohan'ny afo, mihoaka fahalevonan'ny ratsy fanahy eo anatrehan'Andriamanitra. Voalazan'ny Soratra Masina tokoa, iza moa no hajanona eo anatrehan'Andriamanitra? Raha mandini-keloka izy, iza moa no atao hoe ratsy fanahy? Ny mpanao mpanota maty, izany no atao hoe ratsy fanahy. Koa amin'ity andro anio ity, aoka isika hiaiky ny faotantsika, ka ho diovin'ny Tompo, ka ho sasany, ka tonga olo-marina eto, dia hoe marina mifaly, eny ravoravo eo anatrehan'Andriamanitra izy, ka faly tokoa, mira ho an'Andriamanitra, mankalaza ny anarany, manamboatra lalana ho an'izay mitaingina mamaky ny efitra, Jehovah no anarany, ary mifalia eo anatrehany. Tsisy afaka hifaly eo anatrehan'Andriamanitra hafa-tsy ny olona voavela heloka sy voasahana amin'ny voatany. Ny olona tsy isain'Andriamanitra ny voatany no afaka mifaly eo anatrehan'Andriamanitra. Aiza no tsy isain'Andriamanitra ny voatantsika? Ao amin'i Jesoa Kristy. Izy ilay nanaiky hitondra ny voatan'izao tontolo izao. Izy nanaiky ho faty ny voatantsika ary nitsangana ho velona fa manangana antsika ary manakaiky Izy, mifona eo anatrehany, mifona eo anatrehan'Andriamanitra. Izany no anananao fifaliana. Ny finoana an'izany ka mahatonga anao hidera an'Andriamanitra sy hankalaza Azy satria tonga olo-marina ianao. Tsy noho ny nataonao fa noho ny nataon'i Jesoa Kristy izay hitsangako ho velona ho fanamarinana anao sy mifona ho anao amin'ny fonana mandrakizay. Ka andeha isika hifaly satria marina noho ny nataon'Andriamanitra. Tena ravoravo no natian'Andriamanitra ka ho faly tokoa ny rahon'Andriamanitra mankalazà ny anarany ary Jehovah no anarany mifalia eo anatrehany. Amen. Dera sy misaotra anao izay Ray ô fa manao izay hahasoa sy hahavelona anay ianao sy hanananay ny famelan-keloka. Porofon'izany, nataonao tonga Mahantra indrindra ny zanakao, naviranao ho faty mihitsy izy ho voatanay. Nefa indrindra koa natsanganao ho velona izy ho fanamarinana ho anay ary mandraka ankehitriny izy fona ho anay amin'ny fonana mandrakizay. Izany no mahatonga anay tonga marina sy masina ary madio tsy noho ny nataonay fa noho ny nataon'i Jesoa Kristy. Dia mampianara anay hitoetra tsara ao amin'i Kristy sy hifankitoky Aminy mba hananany ny fifaliana ao Aminy mandrakizay. Dia sitrakay ny ahy hivavaka hoe, Ry Anay izay any an-danitra, hamasina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao. Atao anie ny sitraponao ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Omena anio ny hanina sahaza anay, ary mamelà ny helokay, tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Aiza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, manao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Tanterahan'ny Tompo amintsika anie izao tsodrano izay tononina amin'ny anaran'ny Ray, Zanaka ary Fanahy Masina izao an! Raiso amin'ny fifaliana sy fitiavana izany. Ary Andriamanitry ny fanantenana anie hameno anareo amin'ny fifaliana sy fiadanana rehetra amin'ny fonareo an! Mba hitomboanareo amin'ny fanantenana noho ny herin'ny Fanahy Masina. Matoky izay niantso anareo aho sady izany nanefa izany a. Amen. Voninahitra anie ho an'Andriamanitra irery ihany a, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.